Mangataka ny fametrahana ny fandaharana asan' ireo kandida milatsaka ho filoham-pirenena ny sendikan'ny mpitsara ary isan'ny andrasan' izy ireo ny fametrahana fandaharana asa mazava makasika ny fototry ny fampandrosoana ny mpiasa. Misy ny hetsika ataon'ny sendika ny voalohan'ny volana Mey ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa. Fandaharana samiteny ary mitondra vahaolana entina anatsarana ny tontolon'ny asa ary fanatsarana ny fiainan'ny mpiasa amin'ny ankapobeny no andrasan'ny sindikalista an'ireo kandida ho filoham-pirenena raha nambaran'i Clément Jaune, filoha lefitry ny sindikan'ny mpitsara na SMM. Ny mpiasa dia consommateur amin'izao société libérale zao a, ny consommateur ny motera ny développement fiakaran'ny pouvoir d'achat. Ary mampartenera soany syndika raha mijery zao tsika mahita nany frantsay misy reforma be zao ny retraite ary raha misy resaka mikasika mpiasa zay tokony hoe foana ny partenerany fanjakana mandrakariva ny mpiasa sy ny syndika. Zay zany ny problema tsika eto Madagasikara. Firman'ny taux de chômage eto Madagasikara, firy ny création d'emploi eto Madagasikara. Zany zavatra tokony ho fantatra atsika, firy ny mpiasa, ny mpianatra, ny tanora tonga hitady asa eto Madagasikara isataona. De n'zao zany zahay syndicat de tokony laza tsy hiteny hoe vina na emergence fotsiny, zahay mba mila programma miteny fa tsy mila programma mona. Hoe jeune président république ho avy eo a firy isataona ny création d'emploi hoentiny, hitony firy isataona ny croissance économique hoentiny, firy ny logement sociaux hoentiny. Zavatra ohatran'izany arak'izany dia heverin'ny syndika fa hery lehibe fototry ny fampandrosoana ny mpiasa ary ilaina ny fametrahana fandaharana asa mazava mikasika azy ireo. Mariana fa amondrana ny hery ny vondron'ny syndika roa lehibe eto Madagasikara dia ny SSM sy ny CTM amin'ny voalohan'ny volana Mey izay andro iraisam-pirenena ho an'ny asa. Isy ny filaharam-be mianga eny Mahamasina hatrany amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ho tanterahan'izy ireo.